Kodiaram-posy. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Itokiana. Hovelomin'i Hajanirina. Vanintsoa. Anjariliva. Miaraka amin'i Ariliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Tara fidirana indray ny zanaky ny henjana dia tsy naka billet d'entrée fa tonga dia misosososo fotsiny ah. Manja indray moa nareo ko tsy hanao entrée libre sy sortie baranahana ety an-tsekoly e. Havalo sy fefa ny fikinareo vao miditra ny varavaram-pianarana nefa mivary ny ora fidirana. Hanomboka indray Tantely. Taitaitra amin'io volon-dry vao avy natao brushing io indray izao ilay porofy anti-môly io dia izany no nampidirany an-dry tsy nisy billet d'entrée teo e. Raha izay sondenda sy petak'orony tony aloha izao no tara fidirana ohatran-dry teo dia efa emmerdement manadala angamba ny niandry anay. Mety nasain'ny surveillant nanao marche sobakaka sady nihira ry tanindrazanay malala mandra-pahatonga aty amin'ny salle de classe. Aza mampiditra devoly akia. Fianarana ange no andehanako aty fa tsy hoe hisarika mason'ny mpampianatra e. Eh, fidino anareo ve moa ny hoe ho manja e? Tsy hitako koa nge izay ilan-dry fianarana e. Andray? Ndry izao tokony mijanona any an-tranonareo manisa vola miaraka amin'ny dadanareo fa tsy mandany andro manery table de classe aty fotsiny. Tch, zay akia na zanaka manan-katao asa tsy nizary nahita havandra fotsiny ah. Ny harena koa tsy azo mora foana fa mitaky finiavana. Noho izany ilaina ny modely amin'ny fianarana. Modely hono nefa izy ara tara foana. Tsy ho afaka BEPC eo nefa Randria fa ataovy. Che. Quand on parle de retardataire, jereo ndry iny miditra salle de classe iny. Iza? Njaka maimbo helika akia. Manao ahoana ramose? Miala tsiny tompoko fa tara. Mbola nitondra ny mamanay tany amin'ny dokotera aho mantsy dia nanatitra azy nody avy eo. Izay vao naka aty am-pianarana. Dia izay no tena nahatara fidirana ahy io. Tsy hamerina intsony aho tompoko fa miala tsiny. Tena miala tsiny be dia be ramose a. Tonga sahady ny fady rano aa! Tapen'ny olona rankizy fa manaikitra be ny fofona lamôria a! Amin'ny 8 ora tsy diso ry levoretra be ity ny fidirana fa tsy amin'ny 8 sy fahatelony a! Sady efa tara tony vao miditra mbola tsy mahavita misaika ihany. Ny akanjo rovitra, ny fofom-batana mialandro, dai! Poa! Or tantely a! Iny table manga anaovany ity iny izao no mba mampitovy amin'ity amin'ny zana-bahoaka fa raha miala amin'iny ity dia mitovy amin'ilay tondrotondroy izay mangetotra nitsanganany ity. Afa-baraka ny ankizy mihitsy aho marina amin'ny ataon'ity manta vavy ity. Efa kamboty sy zara ramena ny olona mbola akoraina sy ambanibaniana ihany. Lehilahy lehibe tsy mahalala menatra. Manadio ny vatany avy dia tsy vitany fa aleony mihevoka fofom-by eo. Ooh! Mba lanjalanjao ihany ity vava ry Tantely a! Eh, misy mpampianatra ange io fa tsy kilasy bordelika akory e! Tsy asian-dry mihitsy ilay mpanabe. Ka tsy mahalala menatra e! Fady rano. Aleo haka ny toerako ka. Tsy hangina eto mihitsy ny vavan'ireto raha mbola mitsaritana eto akaikin'ny solaitra be eto aho. Ny mpampianatra antenaina hiaro azy ity manampy norona fotsiny. Tsy mba mandray fepetra akory izy mampangina ny ankizy mitabataba fa midawawa sahala amin'ny voany samy variana. Eh eh eh! Mihatakataha ery fa mamindra tsikoko a! Aza manantokantona ahy mihitsy koa sao dia hifindran'ny peste ny fahantrana eo e! Ary any amin'ny bas fond any mihitsy aloha no mipetraka fa any izao ny sahaza maimbo helika tsy misasa. Efa haiko na dia tsy atoronao aza le be orona be ity a! Sao dia mba efa tafahoatra kosa akia ry Tantely ny ataon-dry Anjaka a! Olombelona ange izy io fa tsy hoe biby akory e! Tokony tenenin-dry mora fotsiny izy rehefa manorisory an-dry ny tsy fahadiovany fa tsy hoe alaim-baraka ohatr'ireny ilay zanak'olona. Jereo ange izy raha tsy manjoretra be. Eii, ividiano savony ary izy isasany rehefa tsy zakan-dry ny mahita an'azy akorain'ny ankizy e! Mpanakarena be fangorahana tsy. Banky ropitra eo tenisa mifampetrapetraha tsara amin'ny olona vory motika tsisy avenir ohatran'ireny. Raha tanisaiko eto daholo koa ange ny haratsian-dry rehetra, tsy ho zakan'io atidoha kelin-dry io e! Mahaiza mena fa sao dia songonan'ny maimbo helika eo ny any amin'ny BBC vao hanenina. Hum. Izy no major de promotion fa ndry blâmé. Aza manody moa. Sanatria anie izany. Aiza foana koa ary dada mbola tsy tonga ihany. Efa fifankatiny mahery izay ny andrasako azy teto ivelan'ny vavahadin'ny sekoly teto. Mbola tsy nipoitra ihany ilay quat-quatre mainty fitondrany iny. Ny ankizy mpiara-mianatra amiko nefa efa lasalasa daholo. Ny mpanao ménage sisa no mbola tavela ao an-dakilasy ao. Tahaka izay ihany aho nandeha taxi-be raha nampoiziko ho tara be ohatran'izao dada ka. Ry Mademoiselle Miary? Variana be ndry a! Njaka! Efa ela ihany natazanako an-dry teto ivelan'ny vavahadin'ny sekoly teto fa vita ihany ity ny tour de ménage-ko. Mbola tratraka eto ihany ndry. Ary mbola tsy tonga foana angaha ny mpaka an-dry? Mbola tsy tonga e. Mety tratran'ny embouteillage akia izy a. Somebiseby mantsy ny olona ety Analakely ety rehefa zoma faran'ny volana ohatran'izao dia mitohana tanteraka ny famoivozana. Dia mety izay angamba no mahatara azy. Izay tokoa nga. Dia efa maniry eto aho izany mandra-pahatongany ko. Mahery izy e. Ah, fa misy ravina zakarandahy latsaka io, eo amin'ny volon-dry io. Maninona? Misy ravina zakarandahy ho any volon-dry. Ah, andraso, andraso takariko amin'ny tanana. Dia amboariko kely ny sangan-dry eto anoloana eto fa misavoritaka loatra anie izy izany e. Ah, zay, zay. Ry Kristy Zanak'Andriamanitra ô! Izany fofon-kelika vao mafana. Mangidy fara be. Ay, WC be ohatran'izany ny fofon'ity olona ity rehefa manantona farak'izay akaiky. Hitako ny ankizy no mandrongatra be isaky ny mahita azy. Vao ny tanany fotsiny aza no miainga dia efa... Dre, fa marary angaha Miary no mandoa be? Aza manantona ahy mihitsy aloha ianao ka. Misana re fa aza mitakosina amiko re. Fa, fa ahoana e? Misana hoa. Mandehana ery alavidavitra ery fa tena loza amin'atambo. Ah, dia noho izaho ve sanatria marikoriko an-dry ohatran'izao? Dia sanatria koa ka toropon'ireo ankizy mpanakora ao am-pianarana koa ve ndry? Eh, eny e, tsy maninona ange e. Za mahataty taim-bava sy fanilikilihana. Efa régime mibandy isan'andro izany na eny an-dalana na eny amin'ny kolejy e. Mihevera tena kosa ry Njaka fa tena mahafaty katsatsaka mihitsy ny fofon-kelika ao ah. Manaiky aho hoe olona sahirana ianao. Mananotena ny reninao, mitrongy vao homana ianareo mianaka fa na izany aza e, mba hajao re ny fahadiovana. Tahaka izaho ihany aho tonga dia nody fa tsy nila ranon-drano tamin-dry teto ka. Ah, sady efa iny tonga iny koa ny fiara mpakanao fa aleo aho hipaha. Miary! Miary a! Amin'ny herinandro indray mihaona dia double ny kasibosy amin'ny sisa rehefa tsy mahazaka fofon-kelika e! Velahako ity raha mbola mandondoa sy mandrorarora noho ny amiko amin'ny manaraka. Ty koa mba mahay vava a! Tsy misy cadeau mihitsy kosa ve izy ity boss fa dia raviny iray fotsiny ah! 1000 ariary ve nama no mba fonao nefa gonim-bary anankiroa milanja 100 kilao anie no nasainao ny babeko e! Mahavesatra ange izy teo raha mety re e! Ny taolam-batako aza izany saika niresaka mihitsy vao tody taty ireo lasakam-bary anankiroa ireo. Tairo rangaha ampy 500 ariary kosa rangaha fa tena maty antoka be amin'izany ny bandy ah! Ty vola kely ty ange no miantoka ny sakafonay sy mama rahariva e. Tairo rangahy fa hariva be ny andro ah. Za aza efa tokony hody fa mamanay anie marary be ohatranao e. Mba zay ah. Merci Razoky ah. Mahasoava dia manaraka indray. Antsoy ihany ny bandy raha vao misy service ilanao ahy fa za malalaka foana rehefa hariva avy mianatra ohatran'izao ah. Sûr. Zay dia mazotoa ra-maître ah. Nanao ahoana tokoa ary izay mama any an-trano any? Efa mihatsara ve sa mbola manavy be ohatran'ny tamin'ny maraina? Hum, nampanahy mihitsy mantsy ny fahasalamany tany klinika. Sady hatsatra no mafana hoditra no mandondoha be. Ny dokotera nilaza fa harerahana fotsiny hono nahazo azy. Nefa ny paoziny sahala amin'ireny olona hiala aina ireny mihitsy. Eh! Enga anie ka tsy maninona ianao ry mama fa raha izay tebitebiko tany am-pianarana androany tontolo izay a! Ha! Andeha hody malaky aloha hikarakara azy ka sao sahirana irery ao izy raha misy zavatra ilainy. Ah, andray ry mama. Ah, tsia kosa e, tsia. Fa ozy ny inona loatra re ny nahazo an'ity ankohonantsika ity no tena avelan'Andriamanitra ho faty fadiranovana ohatran'izao ianao. Sady efa koaka sy mahonena no mbola faty voron-kitsay ihany. Mbola nanantena ny hahita anao ho velona aho raha nanitsaka an'ity tokonam-baravarantsika ity anio hariva kinanjo. Ny vatana mangatsiaka anao no vataniko eto am-parafara. Mangidy loatra izao e. Dia ho aiza ity zanakao lahy izay vao 18 taona monja? Ny bebe sy azy ity mbola baraingo, ny saram-pianarana tsy voaloa. Aiza ny tany alehako raha ilaozanao ary re ry mama? Tsy rariny, tsy rariny. Vonona be mihitsy ny akan'izany ianao BPC androany a! Sady tonga aloha be no tatitanta bombers sy kiraro vaovao. Fa efa mahay lesona be izany moa ndry io fa tsy mila maka sopapa amin'ny ankizy intsony e! BPC efa nikotranana nandritry ny herintaona latsaka kosa ve kay moa tsy efa ato am-paosy a? Atao inona indray sopapa? Kay dia efa ao am-paosy an! Sady aleoko koa kay manatitra feuille blanche rehefa tsy mahay toy izay hoe hamita-tena handika ny an'ny havana hifraody a! Sûr mihitsy akia ry Miary a! Efa assuré hatrany an-kibon-dreny izany ny an-dry ny avenir-ko. Nenenenenene. Fa nankaiza tokoa akia ilay biriky lahy iny mbola tsy mamofompofona any foana hatramin'izao a! Androm-panadinana avy ve rangahy mbola tara ihany ilay safotetaka iny? Iza indray koa ty safotetaka? Hanjaka fa ndry koa izany. Sa tsy nahaloa saram-pianarana indray dia tsy nomen'ny tale convocation? Angamba. Izaho koa nge ka nanovan'izy iny vava be tamin'ny fihaonanay farany e. Angaha? Eny hoa. Nahakasony tamin'ny tabliako aho ilay vata maimbo hatsembohana be iny fa nanakatra ravinkazo maina niraikitra tamin'ny voloko izy dia tezitra be aho sady nandoa teo amasony. Loza! Ka fary izany hozy ndry a! Izy indray nanao farateny nefa nataony ihany nampalemilemy ahy. Fa tsy haiko torana natao bosabosa hoa raha izy kely foana. Ka zany ange ky ny ilazako amin-dry foana hoe aza omen-dry tsiny mihitsy hoa ny ankizy raha mihatakataka amin'iny zaka iny e. Vidina PPN efa manepry ity ve ky dia mbola ampiana fofon-trondro efa lany daty koa fa tsy aleo mihevoka rano fotaka. Henjana marina akia ka. Zay akia fa maneno ny lakolosy fanairana. Efa hanomboka izany ny fiantsoana anarana. Fa hevitra hafa firy tokoa moa izany izao no misy an-dry? Tafaraka salle ihany ve moa izany tsika roa e? Salle deux aloha no misy ahy e. Eh, izaho amin'ny efitra laharana voalohany. Mifanila amin-dreo ihany mihitsy moa izany no misy an'ahy e. Ah, fa bonne chance akia ndry izany ah. Dia raha atoandro mihaona. Izay mahavita aloha miandry eo ivelan'ny vavahady ah. Ok akia. Mirary an-dry ho tsara vintana koa ah. Dia rehefa avy eo izany. Merci. Afaka akia za ry Tantely a! Io, io ny anarako. Ah, sady afaka seconde koa. Eny akia. Faly be aho e! Oay akia e, sady lohalaharana mihitsy kala major a! Dia arahabaina akia na afaka ny fanadinana ry Mialy a! Misaotra akia. Tonga avy amin'ny ambony indrindra dia tsarovy izay madinika rehefa tafita amin'ny tanjona ery indrindra e. Misaotra akia. Ndry koa arahabaina fa afaka soamatsara. Misaotra akia. Hiantso an'i dadanay aho aloha hilaza ny vaovao mahafaly. Eh, ataovy le retsy izay mahadevolana ny saina fa journée masaka be ho antsika ange ny andro androany e! Sûr mihitsy. Allô? Allô dada? Ahoana zanako a, ny vaovaonao? Efa saika hiantso anao mihitsy za zao io hoe nanao ahoana ny valim-panadinana? Fa naninona no ela be ianao vao nitelefaonina an'i dada e? Mbola nisamaritaka be tato ary dada dia zao vao afaka niantso ah. Ny tongotro aza tato maty hitsaka mihitsy ko. Sady voatositosika be aho teo. Zany? Ka afaka ve zany sa tsy afaka e? Zany zao no mahaliana anah. Dia aza be suspense andreo hampivadi-po ahy eto ianao a! Afaka ry dada a! Sady premier ex aequo eo amin'ny lisitry ny afaka seconde. Marina hoe ry Mialy? Zany hoa! Afaka BEPC seconde ah! Ndry! Arahabaina izany zanako izany dia mitomboa fahaizana hatrany mba ho reharehan'i dada e! Misaotra dada! Ary modia malaky moa fa hikarakara fety manetriketrika ange izany tsika mianaka anio mba ho fankalazana an'izany fahasoavana lehibe azonao izany e! Zany e! Eny hoa! Ze irin'ny fonao dia ho tanterahako daholo anio. Wow! Merci dada a! Dia hividianan'i dada gâteau sy pizza 4 fromages aho zany androany a! Raha zay no tian-dry. Ataovy amin'ilay ngeza be sy be crème be ary ilay gâteau a! Dia ataovy j'aime koa ilay pizza 4 fromages. Ok akia a! Dia mbola misy zavatra hafa tiako angatahana koa ankoatran'izay dada a! Inona akia izany? Mahazo mitondra ny tantely any an-trano ve andro any? Mba tiako hiaraka hanao arrosage amintsika mantsy izy. Eto aty izy raha izay no mahafalifaly anao e! Fa tsy matory aty fa mody any an-trano izy rehefa hariva ny andro a! Ok papa. Eh, sambatra ny olona afaka BEPC. Aiza ho aiza amin'izao ny an'i Larinjaka? Nen'lah na ny examen izay tsy natao satria tsy nahazo convocation ahafahana miatrika fanadinana. Rahoviana ary vao hisava izao raho-mainty manarona ny fiainana izao? Dia tsy maintsy fijaliana foana kosa ve no iaretako ety e? Tsy maintsy mbola ho tafita rangahy izao bandy izao indray andro any aho. Koa dia ara-tsarety ivelany ity ka ny mpilingilingy ambony mbola hitotongana ambany. Ary ataoko tsapan'ireo mpanarabiraby ahy ireo fa mahavita be izao bandy izao na ho sosena sy ahilikilika aza. Maharikoriko ahy na nitazana ny tenisany mihorakoraka an-kafaliana eo aza. Poa! Ndry, lehibe marina le miary keliko a! Tsy hitahita akory re tsy dia lasa tovovavy be nareo ko. Hey, dadako. Marina mafy tsy toy ireny vao omaly ireny ianao ilay hoe afaka BEPC iny. Zao nefa ianao sady efa manana bac no efa taona fahatelo any amin'ny université. Efa 21 taona be izao. Mety tsy hitahita koa angamba dia hanambady ianao raha izao no mitohy. Dia asa re. Lalam-piainana daholo izany ry dada. Angaha kosa moa aho dia hijanona ho zazavavy kely foana fa tsy halehibe mihitsy e. Tsy laviko ange izany e. Fa malaky loatra ny fitombonao ko. Dia manahy sao handeha sahady ianao atsy ho atsy. Mahasaro-piara loatra ange ianao anaka e. Zao zao ianao dia milaza ho any Toamasina hanao voyage d'étude. Za nefa ity tsy mba afaka manaraka anao any akory. Tena malahelo a! Zaza body no mila ambenana fa tsy ny ankizy mahay mitondra tena ohatr'ahy ry dada a! Sady fianarana ange no andehanako any Toamasina fa tsy hoe andeha hanala azy akory e! Tsy misy tokony hampanahy an'i dada mihitsy. Na izany aza e! Fa rahoviana tokoa moa izany ny départ-nareo ry Mihary? Hanomanako ny vola tokony entinao any mantsy. Rahampitso maraina amin'ny enina ora tsy diso ry dada a! Dia eo amin'ny devant département lettres ny fiaingan'ny kary iraisana. Hum! Mbola misy solde ve le carte bancaire fampiasanao iny? Mbola misy ka. Zéro ariary ny solde. Dia maninona koa izao raha tsy manany any ohatr'izany? Ka marina izany ko. Angaha moa tsy solde izany zéro ariary izany amin'i dada ka. Mahatsiravina. Dia iza izany no namanao any ka? Tantely moa mbola miaraka mianatra aminao? Ie. Raisam-pampianarana mihitsy aza izay mirahavaviko. Sady mbola mpinamana be foana hatramin'izao. Tsara izany rehefa misy namanao any e. Le ianao mijongojongo irery any mantsy no tena tsy lanin'ny vavoniko e. Ary ndana amboary ny valizy sao hisavoritaka eo ianao rahampitso maraina e. Ateriko amin'ny fiara tsy eny Ankatso ianao izany rahampitso a. Ary tsy miala eny aho raha tsy lasa tanteraka ny kara mitondra anareo mankany Tamatave. Ok papa. Fa ndry ity ve zany dia tsy hivoaka mihitsy fa dia hitokona ato amin'ny chambre d'hôtel ato foana ry Mihary a! Ny mpiara-mianatra amintsika ange kika efa lasa nipariaka any ivelany any daholo vao naheno hoe quartier libre izao hariva izao e! Tsika roa irery izao sisa no tavela ato. Dia maninona? Ndao ry kala mba hijerijery tanàna a! Tsy mandavan-taona ange tsika ny hijanona aty Tamatave fa herinandro ihany mandra-pahavita an'io voyage d'études io e! Mba miakanjoro ihany na dia andao hivoaka ka! Ary apetraho iny iPhone iny fa tsy iny foana ny andanindry andro eo. Apetraho iny hoa dia ndao hibalany. Hivoaka nefa dia ho aiza e? Andro midanika be io sa ndry tsy matahotra ny ho kilan'ny masoandro? Mandoro ange ny masoandro aty Toamasina ry Tantely e! Tsy ohatry ny any Antananarivo ny aty ka hoe azo ihafiana. Hum! Mendy sahala amin'ny kitoza kisoa any ivelany any tsika roa. Tsy misy mendy izany eo ry kala fa nareo ve chocolat no atahotra hiepo a! Manakana cyclo-pousse fotsiny tsika rehefa mivoaka eto dia tsy danian'ny andro izany. Ndao azany e! Hum. Ary akanjo maivamaivana anaovana fa tsy ireny jean matevina mampangidihidy fe ireny. Mandrobona be amin'io ny volon-dranjon'i kala a! Tsy zaran-dry aza manaiky hanaraka an-dry hivoaka any ivelany any amin'izany akamoako te hatory izany. Mety io rangahy fa aza be tsikera ka! Ohatrinona indray izao ny saran-dalana mitaingina an'izany posikileta miletaleta izany? Andao foana re fa any mahita azy e! Lasa aiza daholo koa ary akia ilay cyclo-pousse no mbola tsy misy mandalo mihitsy a! Tsy efa ho adiny iray izay tsika sy ndry no nijaridina teto amin'ny trottoir teto. Hum, adiny iray teo eo mihitsy. Marina mafy akia tsy ho lany eto am-piandrasana cyclo-pousse eto ny fahatanorana. Hum. Efa nana koa moa izany ity tena manao ny ataony mihitsy. Sady mahatera-tsemboka no mampivadika charbon. Ilay hiofaka hatramin'ny hodi-tsandriko mihitsy akia. Ka tsy efa niteny moa aho fa ndry mibedoika. Ohatr'izay izao raha nijanona tany amin'ny hotely tsy niferinaina tamin'ny hafanana sy ny fiandrasana posikileta fa nijery tele dia natory. Io indray kiala. Izao ndry voa tsara. Sady efa sondenda no mbola rodan'ny hafanana koa ny makiazy vao natao. Ho any koa ny paiso e. Tsy ampafirin'ny sipa tsara koa ndry fa aza dia manadrohadro ny gidro tarehy. Ndry nge tsy ho tanora foana fa tsy maintsy mbola hiketrona ohatran'ny tripy indray andro any e! Oadray va ry Lala! Miala any akia ny cyclo-pousse fa tsy laozan-dry mitokelaka ohatran'ny fanakana eo a! Pousse! Pousse! Aty! Aty! Ary ndao ry kala miala sakana ity fa lasa eo indray io a! Andao a! Tena lasa gaigy ity marina. Mafana marina ny andro dia mihetsika ny akondranana. Bonjour mesdemoiselles. Eto koa aiza nareo? Ohatrinona tsara hoe ry tovolahy a? 503 ariary hoa aminareo roa vavy. Mba ataovy matotra kosa e! Toa lafo be. Ampafiry ny vola matevina any am-paosinareo koa izany e! Manomboka eto amin'ny devant-n'ny hotely nareo no entiko amin'ny cyclo-pousse mankeny amin'ny resto rapide, dia rehefa vita ny sakafonareo dia ateriko eny amin'ny araben'ny tanàna mikambana nareo, dia mankeny amin'ny bord. Tsy izay moa ilay izy teo? Ny fitambaran'izay rehetra izay no manome 503 ariary. Dia aiza ho aiza moa izay lafo amin'izany? Mba mpanararaotra koto le brone be lava volombava ity ka. Mety hita be amin'ny paozinay koa angamba hoe fahiny izay. Lalana zara raha misy 2 kilometatra io kosa ve ry se dia tombanana lafo be ohatran'izany a? Mba andatsao kely fa tsy raikitra ka. Ormade a! Fotoana iandrasako anareo hisakafo eo ivelan'ny resto rapide eo ange ka mety ahitako kil hafa ho taterina amin'ny cyclo-pousse e! Za aza zany tsy maka be fa manao an'izay ifanarahantsika fotsiny. Raha posy hafa ange mety ho lafolafo kokoa noho izany no takiany aminareo fa tsy 503 ariary izany fotsiny e! Manararaotra rangahy ianao a! Izany mihitsy akia ny fomba ny tompo posy tony rehefa sendra misy vahiny tsy mahalala n'inon'inona toa antsika manakana azy a! Mamely mafy toy ny tokamaso an-tanin'ny jamba. Mahatsiravina. Dia ahoana izany ny ataontsika roa e? Hitaingina sa tsy hitaingina? Ka ahoana ry anona fa mandeha ny fotoana a! Ataovy 2500 dia ento izay fa kilan'ny masoandro. Efa hoe tsy mety hoa fa maty antoka be amin'izany aho. Nareo ve ahoana e? Tianareo hanao asa soa aho izany fa tsy hikarama? Sa alohanareo roa vavy no versement-ko dia 2500 ariary fotsiny ary omena ahy? Ka hidy velona. Hum, dia tsy handeha izany izay fa hiverina any amin'ny hotely e. Nga moa mahavoasazy anay ny tsy mandeha fa mba saika haka rivotra sy hijery tanàna fotsiny vao anay taty. Rehefa tsy mety aminao ny 2500 ariary aho dia veloma ry Saïd Omar fa zay koa tsy efa zizotra a! Andao ke hody hijery Bob l'éponge ry Tantely a! Manaraka tsika tsindrio mankany amin'ny resto rapide sady manala havizanana eny amin'ny bord. Hum! Poketra huitre izany raolona a! Ataovy 3000 ariary ary dia mekara e! Mangary tenda be koa ny fofom-batan'ity mpitari-paosy ity izany ka. Sady mampangedy rora mahaporitra vavony. Ka te handoa mihitsy aho izany. Tsy henondry ve izany fofona mitofaka be izany ry Tantely a? Henoko izany fa tsy hitan-dry ve izany manapom-bava sy orona io e? Soa aza fa nitondra cache-bouche fa raha tsy izany angamba dia fofon-trondro direct no notatazana. Ary toa tera-tsimoka vetivety teo koa ity ndry. Tsy mahazo aina mihitsy akia za ka. Tena tsy zakako akia. Ireto akia fa efa kely sisa dia tonga tsika. Fa efa ry tazamaso ry koa nge le resto rapide hisakafoana antsika avy eo e. Poritra be akia ry Tantely a. Oay, fa poritra ahoana koa e? Te pipinga ndry sa te kaka? Poritra avy any ambony ky fa tsy avy any ambany a. Eh. Tena te hanilana be aho. Manao taekwondo be ny vavoniko. Ary miary a. Mampatsiahy an'ilay ankizilahy niara-nianatra tamintsika tao amin'ny kolejin'ny masera mihitsy ity mpitari-posy ity ka. Sady masiso no be tsikoko sy tsy mahavaha tena. Kaiza kaiza e! Ah, salut salut ah! Kaiza? Kevoka ery ity tanana mikopakopaka izy kao mahita mpandalo nefa koa mifofo kely ka mampanodila alimanga. Eh, gaga akia ako. Ah. Tapeno aloha ny nifiny e. Alefako eto akia ity fa tsy laitrako. Ka Miary a! Tena tsy tantiko intsony ity marina e. O ry Miary a! Edivana io ange akia tsika raha mandoto ny paosiny e. Ka tsy mety e! Andriamanitro ô! Tena nandoto koa ity. Andriatiako ô! Feno loha ilay paosin'olona. Ohatry ah, ah, fa, fa misy inona? Maninona koa ary no atsipotsipo ohatran'izany le vola ry Made a? Nareo ve tezitra e? Sady efa mandoto ny paosiko nareo amin'io loha be anareo io no mbola manao tsinontsinona ahy ihany koa. Tsa! Tsy misy vola madiodio mihitsy koa angaha any aminareo no ity vola mikorokorotra sahala amin'ny avy namonosana mofo akondro ity no omenareo ahy e? Tsy misy e! Sady tsy ampy 500 ange izany ry kala e! 3000 ariary no nifanarahantsika teo fa tsy 2500 ariary fotsiny. Aiza ny ambola fa tsy mety izao a! 2500 ny anananay fa tsy manana 500 anampiana an'izany izay e! Sady na misy aza, hum! Zahay tsy hanome. Aza manao sangy ratsy ohatran'io rangaha. Lavitra be nge iny lalana teo iny e! Omeo rangaha le dimanjatonay fa mba maika hipany bandy a! Odry, efa hoe tsy misy hoa! Tony ve marenina e? Efa miaritra ny fofo kely kitony ny olona mbola asainao mandoa ny sarany ihany. Midiova amin'ny sisa fa mampitsoaka matotoa ny havoretrahanao. Asaivo diovin'io namanao io ary aloha ny loha be nataony tamin'ny paosiko dia amin'izay samy afaka isika. Fa tsy sady omenareo karama tsy feno aho no mbola andevozinareo hanasa ny malotonareo ihany koa. Azafady e! Rehefa tsy hainao ianao dia avelao eo. Sitrapoko angaha no nahatonga an'io fa tsy noho ny nataonao. Mbola za indray no omenao tsiny? Ha! Ah! Laony be aho miresaka aminao ka. Aleo mihitsy aloha hihatakataka anao fa sao dia handoa fandroana eto indray. Iny ny dimanjatonao dia mba mahalalà madio amin'ny sisa re e! Raha toy izao foana no ataonao isaky ny tatitr'olona dia ny voan'ny corona sy ny petakorona tsy mahare varimanitra ihany no hanaiky hitaingina ny cyclo-pousse-nao. Dia manaova ry ty akletika ao anaty ranon-tsavony vao mitarika posy fa tsy ny client tereny tia hevoka fofokelika sy ny hatsembohana mialina andro a! Hany mikatsatsaka e! Veloma! Tahaka izay ihany akia izaho nitondra vola misimisy raha nampoiziko hahafinaritra be ohatran'izao ny ambiance ety amin'ny tora-basika ety a! Hay ve ka korana be ohatran'izao ety amin'ny bureau ety rehefa harivariva ohatran'izao e? Hay e! Amin'izay an, tena feno mpivarotra zava-pisotro ny manodidina ny tora-pasika. Feno mpivarotra tsakitsaky sy mpanao masikita ihany koa. Ny karaoke en plein air moa izany manginy fotsiny. Fa andao koa ery amin'ny ankizy ery fa ohatran'ny hoe manava-tena be izany isika sy ndry mitrotroka ranom-boanio ety amin'ny sisin-tosy ety ka. Izaho tsy te ho eny. Fa maninona indray? Misotro toaka sy mifoka sigara fotsiny ange ny ataon'ireo ankizy mpiara-mianatra amintsika ireo eny e. Inona ny fahafinaretana ho azo amin'izany? Tsy aretina indray aza no entina mody e. Ka ndry ange tsy voatery hanao ny fanaon-dreo ry Mihary e. Manatrika fotsiny ny ataon-dry dia vita. Tsy misy haneran-dry amin'izay tsy tian-dry hatao mihitsy eo. Ka tsy mahazoto akia. Aleoko lavitra ny tsilailay eny am-pandriana toy izay hipitrapitra hijery anareo mirevy. Te handeha hody izany ry raha azoko tsara? Ie. Te hiverina any amin'ny hôtel fa leo be akia za. Tena izay izany no tian-dry hatao? Eny hoa. Voky lasopy indray moa ny sasany ka tsy hitady fandriana. Tia tena akia nareo. Ndana ary miverina rehefa tsy tamana e. Sady mahakamo be ilay mahita an-dry manao lava molotra eo. Sady sarotra ampifaliana be. Iny tamin ny cyclo-pousse. Tonga dia enjeho iny dia teneno hanatitra an-dry any amin'ny hotely. Enjeho! Oadray! Posy! Posy! Kaiza kaiza e! Ha! Ay mbola tena indray ity! Ha! Odry! Tsy ndana mandeha any fa za tsy hitaingana indray. Fa ahoana e? Ary nankaiza ilay namanao be orona be iny toa ohatran'ny ianao irery no miandry posy eto amin'ity sisin'arabe ity? Tsy niara-nody nga nareo? Ataonao inona e? Mampidi-bola ho anao nga ny fahalalana an'izay misy azy? Za aloha izao no eto an, fa raha izy no ilainao dia apetraho ny CV dia asio soratra hoe mec intéressé. Tsy mino aho aloha hoe ho tia lehilahy fady rano sy masisosiso ohatranao iny namako iny e. Ah zalahy e! Leo anareo aho ka. Mba marina mafy. Dia mbola zany foana ve ry Miary ah? Ha! Iza moa ianao no mahasahy miantso any anarako azafady? Dia taiza no nahafantaranao ahy? Eh! Tsy tsaroanao tokoa ve sa hodianao fanina ry Mihary kely? Hum? Nefa izaho vao nahita anareo roa vavy tany keo dia nahatadidy ny endrikareo avy hatrany. Ny iray sondendandenda, moa ny anankiray top model. He! Tsy ianao ve ilay sipa kely aterin'ny dadany amin'ny quat-quatre iny foana rehefa handeha hianatra teny amin'ny kolejy e? Fa. Ah! Nijery valim-panadinana BEPC no nahitako anao sy Tantely farany. Tamin'ny enin-taona lasa. Aa! Samy afaka BEPC seconde nareo roa vavy tamin'izay ary nitotorebika ery niantso an'ny rainareo fa hoe afaka fanadinana fanao arôzazy any an-trano. Hum! Za tamin'izany nanetsetra fotsiny nijery anareo faly be. Na fanadinana aza mantsy tsy nataoko tamin'ireny satria maty ny reniko. Ny taleko moa tsy nanome ny convocation hanaovako fanadinana satria tsy naloa saram-pianarana ara-potoana aho. Ah, Inona daholo moa ilay vava ratsy fataonareo iray kilasy ahy fony mbola tany am-pianarana ireny? Ilay tany amin'ny kolejy e! Maimbo helika e, voa amin'ny pestin'ny fahantrana e, maka an-doha hoe, masiso be mahafaty kalala hoe, patati patata! Pff! Ah, tadidinao amin'izay e? Njaka. Njaka ve ianao e? Ndao ianao ateriko sao tratra aizina ety amin'ny boro ety e. Tonga isika, 2000 ariary izany ny sarany nanaterako anao taty amin'ny hotely. Midina amin'izay e! Sa ianao mbola te hihevoka fofokelika? Efa hidina ry ary Njaka. Fa mba misy zavatra tiako hanontaniana anao tokoa raha tsy mahadiso e. Zavatra inona? Hum? Ah, teneno haingana fa mbola maika hameno versement ah. Aiza ho aiza aty Toamasina kay no misy ny tranonao? Dia mipetra-drery ve ianao aty sa mipetraka aman'olona? Ataonao inona anefa izany e? Tsy efa ampy anao angaha ny nanaterako anao taty amin'ny hotely no mbola tadiavinao sokirina koa ny lavatranoko? Manontany fotsiny ry hafa ianao koa dia masiaka ery e! Sa tsy tianao koa ilay anontaniana? Tsy tiako. Za tsy tia sipa be adikadina. Mametraha aloha CV raha mahaliana anao ny momba ahy dia asio soratra hoe fille intéressée. Tsy mino aho aloha hoe mahaliana ahy ianao a! Ataoko inona koa sipa miaingitraingitra be sy be filerina ohatranao? Matoa aho manadikadina ny mombamomba anao dia te hitsetra anao ary Njaka a! Saingy rehefa tsy mety moa ataoko akory. Raha izao paozinao misavoritaka be izao mantsy no atao indray mijery dia azo antoka fa olona tena sahirana ianao. Ny volo brun, ny volombava misy faika, ny nify mavomavo, ny akanjo rovitra, ny kapa goaka, ny tongotra komavoka, ny fofom-batana moa. Eh, tohizo e! Maninona ny fofom-batako izao? Ohatry ny ohatry ny fofom-po. Bravo! Bravo! Hmm. Ohatry ny hiova hevitra indray aho fa tsy te hanampy anao intsony ka. Ah, ianao ratsy toetra be sady tsy mahalala fomba. Inona koa ary ty nataoko le ty? Tady hamotsitra bôjy elah Ranjaka. Ah, iny ny roarivinao dia mahasoava e. Misaotra betsaka nanatitra ahy. Dia enga anie ka tsy hifankahita intsony tsika mandra-pialana eto Toamasina. Ah, Miary a! Miary! Andraso kosa aloha e! Miala tsiny akia ry Miary tamin'ilay fihetsiko teo a. Tsy fidiny ahy ange ny masiaka fa ny vavan'ny fiarahamonina no mampandrongatra ahy. Izay refinao any fa tsy ahoako intsony e. Tsy misy idirako izay mahazo anao any. Sady fiainanao izany fa tsy ahy. Azafady moa e. Hum? Eo fa tsy ketoketoka anao intsony aho. Any ho ahy Miary. Mampalahelo koa ty. Jereo ty fipitrapitrany. Sahala amin'ireny zaza tsy nahazo bonbon ireny. Mahasosotra. Voaray ny fialantsininao e. Misaotra akia. Raha ny valin'ilay fanontaniana teo no tianao ho re dia. Petra-drery ary Mihary. Enin-taona teo eo izay no nifindrako taty Toamasina. Eny akaikin'ny bazary be no misy ny trano fonenako. Bebeako, maman'i dadako no niara-nipetraka tamiko taty taloha saingy efa maty moa izy dia za irery sisa no nonina tao amin'ilay trano e. Katrame raha ny tena marina. Saingy Katrame mbola manana tafo sy asa fivelomana. Ity cyclo-pousse ity izao no mampidi-bola ho ahy isan'andro. Saingy hofaina koa izy ity fa tsy an'ahy. 1000 ariary ny versement an'izy ity isan-kariva. Toa lafo be. Azonao amin'izay ny mahatonga ahy ho sarotiny rehefa diso miady varotra loatra nareo mpandeha posy rehefa mitaingina amiko. Mandry fotsy aho na mameno ny banga raha vao tsy feno ny versement. Ah, mampalahelo ahy ianao ry Njaka. Na za koa ary mba malahelo ny tenako fa tsy afa-manoatra re ry Mihary a. Mahantra tokoa ary tsy diso ny eritreritrao fa tena maniry fanampiana aho. Azonao omena avy ny laharan'ny telefaonanao azafady? Manadroadro ahy ve ianao ty? Telefaonina aza tsy ananako, ko aiza moa no ananako ny laharan'ny telefaonina? Tsy manana numéro zany aho. Raha nanana telefaonina aho za, mety efa namidiko dia navadiko vola mba hividianana sakafo. Dia ahoana izany ny ifaneraserako aminao re rehefa tonga any Antananarivo aho e? Saika hiresaka amin'i Dada mantsy hoe sao dia mba misy asa azony ampandreketina anao ao amin'ny orinasany. Sady mandray mpiasa mihitsy zareo amin'izao. Ah, zany ve ry Mihary? Ah, zao ary e. Raiso ity. Inona akia ity? Telefaonina iny e. Telefaonina fataoko rechange iny. Rehefa low-bat ity iPhone fampiasako ity dia iny foza kely mifatotra lastika iny no famindrako puce. Ento anao ity. Dia mividiana puce izay tianao. Dia izay opérateur metimety aminao ampiasaina. Ah, dia nosoratako tamin'ny taratasy kely ity ny laharako dia antsoy aho rehefa mahazo laharana telefaonina ianao. Na andefaso SMS fotsiny aho mba hahafahako mitahiry ny laharanao. Aza adinoina izay an! Eny akia. Tsy adinoko izay fa aza manandry. Izay ary aloha fa ilaozako ianao e. Mandra-peo akia ry Mihary a. Dia mbola mamerina ny fisaorana anao hatrany aho a. Mifampiantsoantso eo ihany e. Io. Dia izay sy izay ry dada no vaovao tany Toamasina tany a. Fanampin'izay, nahafinaritra ny voyage d'étude. Na dia tsy nahazatra loatra aza ny masoandro be migaingaina mila hamaky ny loha. Hum, dia resaka mpitari-posy maimbo helika ve anaka no mba vondalana nentinao an'ny rainao avy any Toamasina? Tsy mba hoe le tsiraigaraba na akondro na manga fa tantara mazika. Tena hafa raha samy olona mihitsy ianao ity ka. Mba marina moa. Fa tsy zava-dehibe nga izany amin'i Dada ka! Mampalahelo nge hoa zany tovolahy zany ry dada e. Tsapako ange zany anaka e. F'enao tsy nitondra n'inon'inona ho azy no mampalahelo anakahy. Fa tsy voan-dalana angaha io satroka tsihy kely tsara tarehy nentiko anao io e! Lafo be nge nividianako an'io ry dada e! Misy fitsa sy coco koa ary ao fa savao tsara le harona. Dia nividy crabe koa aho ataontsika laoka androany. Hay ve! Ie. Ka nitapohanao resaka fofon'olona kosa ange za dia tsy tandriko ireo zavatra be dia be nentinao ireo e! Misaotra anaka. Hum, aleo fa ho dinihako manokana momba an'izany tovolahy namanao izany. Miankina amin'ny compétence-ny ihany mantsy no ahafahako mandray azy ao amin'ny orinasa. Fa tsy afaka handray olona hamono antoka ny orinasa mihitsy kosa aho e. Omeko anao tsy ho ela ny valin'izay fiangavianao izay fa aza manahy e. Ok. Merci papa a. Izay toetra tia miantra olona izay mihitsy ange hoa tena itiavako an'i dada e. Eny e, mbola hita eo izany. Ilaozako aloha ianao fa andeha hiasa e. Dia eo ambony buffet eo ny goûter anao. Dia asaivo karakarain-dRasoa izany io crabe io fa io no ataontsika laoka androany a. Ie, ok dada. Bonne journée ny zanako. Dia maka aina tsara fa zara aza tsy mianatra androany a. Andefasana message le raika lahy iny. Dia tenenina hoe ho jeren'i dada manokana ny momba anao. Zay. Zay. Faly ery izao le njaka kely raha mahare an'izany. Tena mahafilotra izany sakafo nandrahoin'i Rasoa androany izany a! Izany? Mhm. Tena sambany aho tsy nahitako hanina tamin'ny hanina nandrahoin'ilay ramatoa iny marina. Izany no tena hoe tena matsiro, tena mampilelà molotra mihitsy. Tsy Rasoa nefa no nandro an'io fa za. Ah. Ie, ny vary nandrahoiny fa le grappe za nikarakara azy. Dry, hay ve ty zanako ty mahay mikarakara sakafo toy izao e. Nataoko fa miandry tolorana fotsiny mantsy. Ie, mba vazivaziko re izany e. Misaotra fa tena afa-po dada. Ah, dia tsy misy isaorana dada. Fa zao tokoa ry Miary a. Momba an'ilay tovolahy namanao mitarika posy any Toamasina. Hoe ahoana ry dada? Anontanio izy raha mahay mitondra fiara fa mila chauffeur mpanampy aho hitondra an'ilay 4x4 menamena sy ilay polo mangamangatsiaka ireny. Aha. Tsy araky nary daholo mantsy miandraikitra an'ireo fiarantsika ao amin'ny garage ireo. Noho izany a, mila olon-kafa tsika hanampy azy. Dia raha manana permis be ilay namanao dia tonga dia raikitra. Ary izaho no mandoa ny saran-dalana hiakarany aty Antananarivo. Marina mafy indry dada raha hitondra fiara. Mampisalasala aza ny fananany permis de conduire. Na andraso ary aloha antsoiko izy dia hita eo e. Dia tateriko amin'i dada eo ihany resaka ifanaovanay rehefa avy miantso azy aho. Dia izay no nambaran'i Dada tamiko re ry Njaka a. Raha voafehinao hono ny familiana fiara cinq places dia sady manana permis be ianao dia Dada mihitsy ny hiantoka ny saran-dalana hiakaranao aty an-tanà. Ah! Ka ahoana? Ka. Toa misalasala indray re ianao e! Sa tsy mety aminao ilay asa? Tsy hoe tsy mety fa misy olana kely ry Miary a! Olana inona indray e? Mahay mitondra fiara tokoa aho, ary na poids lourd aza zakako, saingy tsy manana aho na permis aza ange e! Efa nampoiziko ihany aloha e! Dia taiza izany no nahaizanao fiara raha tsy manana permis akory ianao? Ny namako no nanoro ahy. Za ange taloha mpanaraka an'ireny fiara be mpandroaka fako ireny e! Namako ilay sôfera tamin'izany dia lery no nampianatra anah nitondra fiara. Izany e? Aleo ary fa resahako dada dia hita eo indray e! Azoko omena azy ve ny laharanao dia amin'izay nareo mianaka mifampiresaka? Tsy maninona ka! Fa tsy masiaka be ve nefa dadanareo? Za mantsy matahotra olona masiaka a! Mba marina ve kisa izany vazivazy ratsin-dry izany ry Miary a? Efa an-dalana hiakatra aty Antananarivo izany raha maimbo helika amin'izao fotoana izao raha azoko tsara. Eny hoa. Dia hiasa ao aminareo izany izy? Voalazan-dry. O ry Miary a! Inona e? Dia mba ho zakan'ny dadanareo ve k'iny hampiasa olona ohatrin'iny e? Ohatran'ny bebe famaliana izany ange k'iny fahitako an'iny Zaka iny e! Sady ohatran'ny sarotsarotra tenenina. Sa ndry tsy mahatsikaritra an'izany? Tsy hampahafiry ny mpiasa fehezin'i Dada ao amin'ny orinasany akia raha iny a! Na izany aza. Ka ataon'i Dada mahita iny raha manondranondrana eo. Resaka fahadiovana no nanafarako azy mafy fa i Dada mantsy tena allergique ny olona maloto sy maimbo izany mihitsy. Sady tsara vintana be nge akia Nendry e! Fa ahoana akia? Dada hono hiantoka ny fanamboarana ny permis-any. Sady tsy mba permis be fotsiny fa tena complet mihitsy. Angaha? Eny wa. Tsara vintana marina akiko. Veloma hatreo izany ny cyclo-pousse fa lasa chauffeur an-dRamananarivo le Njaka kely. Eny akia. Dia ho tafa ihany izany le tanandrana iny ko. Ery amin'ny seza salon ery mipetraka fa efa miandry anao ao dada. Eh, eh, misaotra. Efa iny manantona iny izy kay. Mandrosoa Serjaka. Eny tompoko. Dia midira amin'ny lalindalina dia mipetrapetraha. Ataovy etsy anjoron-trano etsy aloha iny sakaosin'i se iny fa mavesatra se. Ary saro-kenatra be se izany a! Sao dia mila mafanafana? Aa, rano tsotra ihany dia efa mety tompoko. Tsy mandray mafanafana izany aho ka. Indrindra moa rehefa am-perinasa ohatran'izao. Ok, test fotsiny koa iny fa tsy tena izy ka. Fanontaniana kidaladala nentiko hitsapana an'se fotsiny. Sady tsy misy toaka izany koa ato aminay fa fady an'izany ato e. Hay ve? Soa ihany lahy fa tsy niteniteny foana. Saika afa-baraka teo. Ndana angalao glaciers ry Miary a! Eto aty mihitsy le davangy de ampanarao vera amizay ianao tsy mivezivezy. Iany ry dada. Araka an'izay vetivety ary aloha a! Inona foana koa ary no andinihan'ilay rangahy ty ahy? Ohatran'ny jereny ambony ambany izany foana. Misy tsy mety angamba paoziko sa misy inona? Ary se madio be a! Ah, madio be? Madio be hoa se e! Tsy azoko. Raha ny zavatra notantarain'i Miary anah mantsy dia tsy olona toa an'i se zao mihitsy no tokony nandrasako androany. Fa olona ohatran'ny ahoana no tokony andrasanao tompoko? Olona tsy toa an'i se fotsiny e! Fa nikarakara vatana be zany se talohan'ny niakarany taty Antananarivo a! Ee, sady nesoriko ny volombavako no notapahako ny volon-dohako, nisasa tsara koa ary niboriako tsara ny hoho-tanako sy ny hoho-tongotro. Hum, mahafinaritra izany. Ary notantarain'i Miary an'ilay rangahy ty daholo izany momba rehetra. Nanantena indray olona maimbo sy gongoroty Rapata kinanjo nifanohitra amin'izay no hitany. Bravo indray aloha ialahy tamin'iny Ranjaka. Fa tena manan'endrika aloha se e. Maninona hozy ianao? Beau gosse be hoa se, sady maranidranitra endrika no mirafidrafitra tarehy. Aiza koa re tompoko no dia ho zany ah. Marina mafy tsy ho aripak'i se daholo ny tovovavy eto Antananarivo raha amboarina kely fotsiny io fiakanjon'i se io. Na i Miary aza ve tsy taitaitra amin'i se noho izao hatsaran'ny endrik'i se izao? Zay indray aloha no tsy haiko ka. Inona daholo re izany lazain'ity zoky ity izany e? Ty ary le raha mangatsiaka ô. Mba ela koa ianao tany an-dakozia tany a! Mavesatra be nga le rano amin'ny tavoahangy no zao ianao vao tafaverina avy tany an-dakozia? Mbola nandray antso re aho dia izay naha ela tany an-dakozia e. Miala tsiny raha nampiandry anareo. Hum. Mangarahara se fa inona no mampihenahena an'i se eo a? Nga se tsy mila rano indray e? Ah, tena mila ka. Mangataheta be mihitsy aza za zany ko. Ka alefaso ary. Omeko folo minitra se hakana aina sady hangalana rivotra. De rehefa vita izay de hiaraka hivoaka kely tsika. Ah, andeha ho aiza tompoko? Hitsapa ny fahaizan'i se mitondra fiara eny amin'ny lalambe e! Miankina amin'izay mantsy no anekeko hiantoka na tsia ny permis de conduire an'i se. Sady handraisako an'i se hiasa ato amiko. Hay ve e! De mitenena rehefa vonona de manaiky tsika e! De ajanony eto daholo ny henatra sy ny ahiahy fa tsy ilaina izany rehefa mitondra fiara. Voaray tompoko. Wow! Tsara be! Ara-dalàna daholo ny réflexe sy ny anticipation. Tsy manao tsakisatra an'adala. Na i Nary binôme an'i Sy aza tsy malina be toa an'i Sy zao rehefa mitondra fiara an! Zany ve? Hum, tsy misy kianina ry Njaka fa 20 sur 20 a! Validé ny test an'i Sy. Voaray avy hatrany fa aza mitaintaina intsony. Zany ve tompoko? Eny hoa! Ary araka ny efa nifanarahantsika dia tohako ranoray izany ny vola angalan'i Sy permis complet. Misaotra tompoko. Tsy maintsy miditra auto école aloha izany se mazava ho azy. Ary vao azo izay permis izay dia manomboka miasa avy hatrany se. Dia mbola mamerina ny fisaorana anao hatrany re Monsieur Ramananarivo a. Zava-dehibe amiko tokoa izao fandraisanao ahy hiasa ato aminao izao. Tsy misy isaorana izany fa hajao tsara fotsiny ny asa dia milamina tsika e. Ankoatran'izay an, mbola misy zavatra tiako hazavaina amin'i se. Hay? Hum. Fitsipika efatra no tsy maintsy tandrovana rehefa miasa ato amiko. Eny tompoko. Ankoatra ny lalàna mifehy ny asa izay iraisan'ny mpiasa rehetra eto Madagasikara. Ka ataovy mikopaka tsara aloha ny sofin'i se sao lalodalovana ka tsy mahare fa tena sarotiny aho amin'ireto fitsipika ireto a! Eto ary ny teninao patron fa mihaino aho. Zao ary. Voalohany, tandremo ny fahatarana ara-potoana fa fotoana very mira vola very. Rehefa amin'ny 8 dia amin'ny 8 fa tsy amin'ny 8:05 na amin'ny 8:10 vao vonona. Faharoa, hajao toy ny anakandriamaso ny fahadiovana. Tafiditra ao anatin'izany ny fahadiovan'ny fiara anatiny sy ivelany ary ny fahadiovan'ny kodiarana efatra. Ny fahadiovan'ny vatan'ny se, ny fahadiovan'ny akanjo eny an-koditry se, na eny zavatra momba ny se aho mantsy ka ataoko fa mazava tsara izay fanamarihako izay. Ho tandrovako daholo izany tompoko fa aza manahy ianao. Hum. Fahatelo, tandremo fa tsy azo itondrana olon-kafa ankoatra anay sy Miary itony fiarako itony a! Matoa izay misy olon-kafa mitaingina ny fiara dia na izaho na i Miary no manome alalana ny se hitondra azy. Dia tsy azonao atao ihany koa ny mampiditra namana na sipa, indrindra makorely lato fa tonga dia voaroaka avy hatrany raha mahatratra a! Eny patron. Ary fitsipika fahefatra farany, ary tsy ny kely indrindra. Fadio toy ny reny sy ny anabavy ny mikitikitika na mikaoty ny zanako vavy fa tonga dia à la porte a! Ah, Miary ve izay lazainao izay Monsieur Ramananarivo? Ho iza ankoatra an'i Miary nefa e! Sarobidy amiko iny vavy tokana iny ry Njaka ka tandremo a! Na ireo samy mpiasa na hifampivady aza tsy rarahiko fa ny zanako tena ataovy fady a! Aza kasikasihana mihitsy. Mazava ve izay e? Mazava tompoko. Ok. Ilay trano mifanila amin'ny tranon-dRagarde ao tokotany io izany no ipetrahan'i Se mandritra ny fotoana iasan'i Se ato amiko. Efa misy fandriana ao ary efa misy bodofotsy sy ondana ihany koa. Misy armoire izay koa ao afaka andaminan'i Se ny lamban'i Se rehetra. Dia mahaiza manaja asa fa fitsera-miara an'i Se no tena nandraisako an'i Se a! Raha ny CV tonga tato amiko mantsy tena maromaro ihany saingy se zany no tsara vitany. Misaotra anao nisafidy ahy Monsieur Ramananarivo a! Dia misaotra ny zanakao vavy ihany koa. Dia misaotra an'i se ihany koa noho fankasitrahana e! Ary ary andao hody amin'izay fa hariva ny andro. Diovy tsara ry Njaka a! Le kodiarana koa indrindrindra e! Le rétroviseur koa tena misolitika be fa sasao tsara ka! Eny patron a! Afaka 15 minitra tsika manainga ka mino aho fa vita omana tsara isika anatin'izany fotoana izany a! Aza manahy ianao fa efa pare isika e! Pare isika afaka 15 minitra. Ok, ataovy malaky ary ny fiomanana e! Inona foana koa ary ny jerijeren'i Miary avy eny am-baravarankely eny? Ataoko ihany ny tsy ho ratsy saina fa ty sipa ty ohatran'ny hafahafa izany a! Sa tara? Jesoa! Esory amiko ny devolin'ny fitsiriritana fa tena mitady ho latsa-pitia amin'ity njakanjaka ity aho. Efa niezaka ihany aho mody tsy niraharaha azy nandritra izay 9 volana niasany tato aminay izay fa tena ohatry ny tsy voafiako intsony. Vao mainka niova be Njaka. Lasa mahavaha-tena be. Tsy mamofompofona sy firehitrehitra intsony fa sady lasa bokobokona ny rantsanana. Satriko foana hitazana azy eto am-baravarankely eto. Oy, afa-baraka marina. Loza fa tazany aho. Aleo hidiny ity rideau ny varavarankely ity ka. Efa haiko e. Diso fantatro loatra indray aza. Efa kaopy efa latsa-pitia amiko ianao ry Miary a. Miova loko kosa ve moa ny bandy tsy hahataran'ny zanaky ny henjana? Ndre ry zavaboarin'Andriamanitra tsy hanan-tsiny. Dia taty amiko tokoa va re no nivily ny lalan'ny fonao e? Sady tsy mahay manafina mihitsy ilay kalakely ity hoe ty a! Nefa ny dadany aho tsy mandrara mafy ahy tsy hisarizoro aminy. He, he, se. Ndeha hanomana ny tenako amin'izay aloha sao tara ka. Amin'ny manaraka dinihana ny momba ny Miary Tiana Ramananarivo zanany. Kay lety e! Grave be zany adjoint a! Hay tena fikomiana be mihitsy ny ahy fa tsy fitakiana taratasy fotsiny e! Loza izany marina. Tsy ho tongavan'ny mpanao gazety any ve nareo raha izany? Iny indray no tsy nieritreretiko marina. Ss. Aleo fa hidina any Fianarantsoa arak'izay haingana aho e. Tsy maintsy alamina izany toe-draharaha izany fa mahamenatra olona. Raha henon'ny fournisseur izany tena vaty antoka ho antsika. Teneno ny personnel fa efa an-dalana ho any Fianarantsoa DG hoe. Ok. Mandra-pihaona adjoint a. Mahasosotra rangahy zany. Fa misy inona ry dada? Toa sorena be ianao. Fa misy olana angaha any am-piasana? Problème be ty ry Miary a. Fa ahoana e? Migrevy be hono ny mpiasa any amin'ilay annexe ny orinasantsika any Fianarantsoa. Dia efa hatramin'ny omaly zareo no nitokona tsy mety handray asa fa mitaky fampiakarana karama. Angaha? Milanja sora-baventy eo ivelan'ny orinasa mihitsy hono zareo sady misitsoka sifflet. Raharaha kosa izany. Dia ahoana izany no ataon'i Dada? Tena tsy maintsy mankany fianara araka izay haingana handamina ny toe-draharaha e. Dia aleo i Nary no entiko fa ny Njaka aleo mba mijanona miaraka aminao indray aloha amin'ity indray mitoraka ity. Sady Njaka tsy haina mahazaka manao lavalina ka aleo izay chauffeur efa za-draharaha no entiny. Izay tian'i Dada ihany moa io ko. Ny ahy mety amiko daholo na Njaka na Nary no manatitra amin'ny fiara eny Ankatso. Hay! Ambeno tsara ireo mpiasa tranontsika ireo mandritra ny fotoana tsy mahento ahy e. Sao i tsy eo aho dia manararaopaty. Iana re e. Indrindra indrindra fa i Njaka. Ohatran'ny lasa mafimafy loha izany mantsy ilay zalahy iny tato ato. Efa manomboka manamanam-bola ka lasa misimisy toetra. Hatramin'izay nahazoany an'iny telefaonina tactile iny dia mampiresaka vehivavy anaty Facebook foana nataon'lery raharaha. Asa izao na firifiry tamin'ireny vehivavy atsitsoiny isan'andro ireny no efa laviny teo am-parafara. Rehefa andro tsy fiasana mantsy lery ohatran'ny mivoaka foana amin'izao fa tsy mijanona an-tranony toy ny taloha intsony a! Ataovy matotra koa e! Tena marina e! Miova mihitsy lery ka! Izay no teneniko anao hoe ambeno tsara fa sao manondranondrana ato rehefa tsy eto aho. Aza manahy dada fa ambeniko tsara ny trano mandra-piverinao. Fa dada moa izany firy andro no hijanona any Fianarantsoa? Mety telo na efatra andro eo ho eo e! Miankina amin'ny zava-misy ihany koa fa tsy afaka ny hamaritra be aho. Dia rahoviana no hanainga? Rahampitso vao maraina be za sy Nary no hanainga. Dia hitondray voan-dalana aho izany rehefa miverina avy any dada a! Eny akia ry piso kelin'i dada a! Efa sipa be 22 taona akia nareo mbola be fitana ihany. Marina. Eie! Mahasosotra. Zay zany ry Miary a. Eny dia tsara izany zanako izany dia antsoy foana raha misy olana. Ok papa. Bon voyage dia bisous. Bisous ny zanako. Velomy sy Herinjaka. Mandra-peo anao patron a. Soava dia ianao. Eny eny fa lasa rapapany. Malalaka amin'izay izany ny arabe. Sambany aho ity tao anatin'ny 9 volana niasana vao azo carte libre lava be. Eh, analahy izany ny bandy fa inona fotsiny moa izany no atao eto? Fa mialohan'izay aloha, andraso jerena ny progany androany. Manatitra an'i Mademoiselle Mihary any Ankatso amin'ny 8 maraina dia mitsena sy manatitra azy mody amin'ny 12 atoandro. Dia izay. Aoriana amin'ny tataovonana izany lahy dia efa gôra Njaka. Revirevy any amin'ny bar aloha no hanombohantsika azy. Dia mody kely avy eo sao mahasaro-pisaina an'i Mademoiselle Mihary. Rehefa maizimaizina indray mamoaka ny taban'ny patron be dia misera zazavavy ny lalana eny Tsaralalàna eny e! Revy tsy misy ohatran'izany. Fa iza mamela fiaraha-miandro alina izany? Oay! Toa misy mamoaka ilay quat-quatre ao anaty garage. Fa iza kay io mamoaka fiara io azafady e? Made kely! Njaka! Fa entinao ho aiza io quat-quat ireo azafady e? Midira aty an-tokotany aloha dia aty miresaka. Miandry anao eto aho. Tena bandy manandrakandrana mihitsy ity. Madika ianao raha tafidina any ambany any andro any. Andriamanitra ô! Fa atao akaiky ny capot. Fa iza kay naniraka anao hamoaka an'io fiara io e? Ka mbô mangataka permission kely akia Made Miary fa ndeha haka rivotra kely le bandy a! De mahetiko ny daba raha tsy mampaninona. Ho entinao ho aiza? Efa mivalo sasany alina ange izao ry Njaka e! Ary ianao toa mivilambilana be. Fa mamo angaha ianao io? Oh oh! Sotrosotro kely fotsiny akia fa tsy katry a! Manjary tsy mahavita action mantsy raha vao tsy mi-pince le bandy. Action inona? Ary vonoy ihany koa aloha iny sigara iny fa tena tsy zakako ka. Aty amiko daholo ve rangahy ny setroka anao? Ah, azafady. Ah, andraso vonoiko. Za ve moa nahalala hoe tsy mahazaka sorato ny zanaka mpanakarena miata velona itony. Bon, action ho tanterahana eny Tsaralalàna akia izany ry piso a. Sady mifantina no mividy no manamboatra. Kopy ndry e! Dia izay saika ialako an'ny vam amin'ny bainareo ka ahoana? Avelan-dry ve za? Tsy mila e! Tsy manaiky an'izany aho. Satria nahoana kosa ary fa ianao kosa. Tsy lotoina eo amin'ny fatim-behivavy makorelina anao any ny fiaran-dadanay e! Eo aty ny lakile an'ny quat-quatre dia lasa ianao miverina any an-tranonao any a! Ah, ndray kosa akia. Za nge akia mba. Mangina! Nareo kosa rangahy sarotra ifanarahana be lety e! Lasa ianao matory fa tsy misy fiara mivoaka izany eto anio alina. Mazava? Mpiasa tsy azo atokisana. Fa inona mbola ivandravandranao ahy eo e? Tsy mahazo mifampijery tsory angaha moa sa tsy azo jerijerena ny zanak'i Pata? Orohako eo ty fa ataovy. Sao heverinao fa tsy kopiko aza fa mirevy ahy nge eto ahy e! Mbola ho avy any aminao ny zigzag mandrivorivo fa aza maika. Rehefa tsy avelanao mivoaka ny bandy a, dia ianao no amboariko ato. Fa andao moa! Ha! Te higadra! Bonne nuit ianao e! Dia tazatazana ve tsy ambaravarakely etsy ihany aho rehefa manimanina? Bisous! Adala! Oh ry Miary a! Mpiasa ve no manao fiteny mamoafady ohatran'izany dia mipetrapetraka fotsiny ry e? Ka inona no tadiavin-dry ataoko eo ary e? Hiady amin'olona mamo? Tsy nahamenatra an'iny mihitsy ny nanolana tao an-trano raha hoe nitroatra taminy aho alina. Fa angaha moa ndry sy Njaka irery ny ao amin'io villa be anareo io rehefa alina fa tsy misy olon-kafa ka? Kilasy mody daholo ny mpiasanay ao fa Ragarda ihany no mijanona alina satria izy miandry tanàna. Dia hitan'izany Ragarda izany daholo izany ny fifandiran-dry sy Njaka alina? Ie. Hitany fa ninia tsy nampiditra azy tamin'ny fifamaliana i sy Njaka mihitsy aho. Eh! K'inona moa izany fa tsy tonga dia voaroaka Ramaimbo helika vao miverina ny dadanareo? Nisy vavolombelona nahita ange izany ny zava-nitranga e! Sady pila 19 be izay gardianay izay a! Tsy maintsy tongana any amin'i Dada ireny niseho alina ireny na tsy hiteny aza a! Ataovy mahita akia rehefa tsy mahay miaina a! Izy ampiana indray ve no miseho milaiko? Angaha izy nivoatra be ohatran'ireny raha tsy ndry ny niangavy an'i Dadanareo mba hanampy azy? Hum! Dia asany akia. Fa sarotra ampiana akia ny olona ny tena marina a! Aleoko indray aza mamahana alika. Hum! Iny hoe ndry fa saro-pisaina. Jereo ty tarehiny raha tsy mivary mainty be. Makafoko ny tokako. Mandeha miary. Fa maninona ty sahady koa ki io a? Ka nilaozako akia tankeo fa tsy tafafoha maraina aho. Tsy novoaziko fa tonga dia nandeha bus. Olona makafoka kosa ve no hanatitra aty am-pianarana? Azafady e! Mody tsy maheno indray Made a! Fa maninona aty sahady moa izany le maimbo helika be taloha ty e, an? Vao amin'ny 10 maraina ange izao ry anona e! Mbola tsy mirava izay fa vao pause fotsiny. Ary mandehana ity mandeha any fa manelingelina olona mianatra. Tsy miresaka aminao aho fa i Made Miary no resahako e! Izy aza tsy te herika aminao fa mangarika be ko. Raha za ihany na miala moramora dia ary am-parking ary miandry anazy e! Mbola amin'ny 12 izay vao mirava. Dia amboary tsara ny fiarovan-tena fa tena tezitra be ilay zanak'olona tamin'ny zavatra nataonao anazy tamin'ny alina izany. Kôzy ve lety e? Dia manapoiza fa hiverina hitarika posy any Tamaga e! Ndao kiditra ry Tantely fa aza mandany andro miresaka amin'io eo ah. Avelao izy ho kekerin'ny neniny eo fa sitrapo ny azy. Hum, dia hiopefy ihany. Tena miavonavona be Mademoiselle Miary. Tena tsy maintsy alamina iny fa sao dia be tati-bolana any amin'ny dadany any ka zay vao moa-doza. Za kosa aloha tsy hiverina hitarika posy izany intsony ka. Na za voaroaka dia mahita kandra amin'ilay nohy ity, na mahazaka mama saosy dia tsy miasa mandrakizay e! Fa angaha ary tsy hoe amin'ny 12 indray ny kala kely iny no mirava? Efa amin'ny 12 sasany izao mbola tsy nipoitra ihany izy. Aza hitako ka tsy hanantona ety amin'ny parking ety iny fa avy dia andeha episode indray. Zay vao tena ho tititetika eto. Ah! Iny kosa iny izy ka. Ah! Efa saika kivy aho. Andrasoko laksonena sao tsy mahita. Mandeha! Mandeha! Aty! Anjonanjona re izao. Aleo vahana ny varavaran'ny tomobilina hidirany sao dia izay no hahafaly azy. Tsy maintsy galant kely ialahy ry Njaka fa miasa any lany manefa raha vao tsy azo fanarahana ity a. Ao, ao midira mademoiselle. Aoriana fa tsy eo aloha e. Za angaha sipanao ny hiaraka hipetraka aminao eo amin'ny devant. Eh, azafady ary e. Eo ary. Ato aoriana ianao izany mipetraka. Misaotra. Andao amin'izay ary isika hody. Ary ahoana koa ireto tsakotsako be dia be ato anaty aro kely ireto? Fa entiny ho an'iza ireo ry Njaka? Ho anao ka! Sa tsy tianao ireo? Ataoko inona? Za angaha tsy manan-kohanina no hihinana izay novidian'ny volanao? Mademy ary aho. Inona e? Matsiro kely daholo ange ireo e! Sady lafo be ny nividianako azy. Misy mofo foza ao, misy hena baolina, dia misy samosa ihany koa, misy nem, katilesy. Misy ranom-boankazo ihany koa anaty tavoahangy plastika io raha mangetaheta ianao. Dia inona moa izany no tombontsoanao nividy an'ireo ahy? Izaho angaha mahazo mihinana an'ireo akory? Manao régime ange aho e! Sao dia tsy fantatrao? Fa maninona no ajanonao ny fiara e? Za nga niteny anao hoe ajanony io? Mademy ary a! Mademy ary a! Tena ifonana re. Milela-paladia aminao aho. Haiko fa tsy nety ireny fihetsika nataoko taminao omaly ireny. Mbola diso koa aza aho androany satria tsy tafafoha maraina nanatitra anao tany am-pianarana. Mifona Madea. Tsy ditra intsony aho. Sady tsy hamalivaly anao intsony. Matahotra ny ho voaroaka ianao nefa voalaza dada dia ny fitsipika mahasarotiny azy indrindra mihitsy no tsipahanao voalohany. K'efa hoe mifona aho ah. Esory ihany koa io faty-sachet-nao feno hanina io fa manelingelina ny toerako e. Raha tsy foza ko azonao tambatambazina amin'ny sambosa sy nem. Lery daholo fa volanao no lany tamin'ireo. Dia aza miresadresaka amiko intsony manomboka izao fa ny asanao atao tsara mandra-piverin'i dada. Rehefa tonga dada dia mifanazava indray tsika. Ary velomy ny fiara dia ndao hody fa lany andro midongizina eto fotsiny. Ok ary e. Ety e. Fa lasa aiza ary le maimbo helika taloha iny? Efa amin'ny 10 alina izao mbola tsy nody ihany izy. Nanontany an-dRagarda aho, lazainy fa hoe tsy teo mihitsy hono Njaka nanomboka ny hariva teo. Aza hitako ka mamoy fo any ilay tsy misaina iny tamin'ilay teniko hoe horoahana. Sitrapon'iza koa nefa e? Tsy noho ny hadalany ihany e. Mijanona koa rehefa tsy handray e. Mampitaintaina tsy. Aleo rangahy teneno Ragarda dia asaina mijerijery azy any amin'ny bar any an. Mino aho mantsy fa tsy lasa lavitra iny. Tsy maintsy bar teto amin'ny manodidina teto ihany no andehanany raha hoe nirevirevy. Sa ve any amin'ny vehivaviny izy e? Ah, mandreraka angamba izany raha olona ka. Aleo resahan-dRagarda fa tsy te hahazo tsiny amin'ny hadalana iny le vendran-dahy iny aho. Andriamanitro ô! Izany fahatairako! Fa manina eto am-baravaran'ny chambre-ko eto moa ilay jiolahim-boto ity? Fa iza moa no nampiditra an'ity tato amin'ny maison principale tato? Oh, oh, chérie? Mbola maimbo toaka ihany le beloha be ty. Mesora teo am-baravarana teo ianao ka. Oh là là! Inona ary ty kizitina be ty? Nareo ve tsy ampy revy e? Miala tany ianao ry Njaka fa tsy ilaiko mijanojano eo am-baravaran'ny efitranoko eo ah! Lasa hoa! Aza atao hasard rangahy le bandy e! Za aza efa sahirana nanapitsoka an'le varavarambe fidirana tao ambany toko. Hay ny potsihan'ity ny varavarambe e! Tena jiolahy mihitsy ity. Miary a! Calme ndry! Tsy mba mahafaly an-dry kosa ve ny mahita ahy? Azafady! Esory ny tanana fa mandoto ny akanjo mandriko. Malala. Ndao aho fa aza mikasikasika eo! Midobodoboka be mihitsy za fo Raozary a! Mitsangam-bolo be koa ny tananao. Dia maninona? Matahotra angaha ireo ty? Za rehefa matahotra be. Inona no atahoranao? Za? Matahotra ny fitiavako anao ary Mihary. Ahoana tsara? Ka tiako be ianao aroko. Mba fantatrao ve izany sa dia hodianao fanina fotsiny aloha e? Mbaika a! Aza misakorokoroka fa mahakamo be. Tiako be nge ny fofom-batanao e! Inay aho mantsy le notiavinao. Miala! Miverina magoritsina be indray ianao izany a! Njaka? Mamy be ny molotrao. Je t'aime akia chérie malala, mon amour, mon amour. Lozina ry Andriamanitra ty nataoko e. Dia, dia ty lehilahy ty ve izany nisantatra ny fahadiovako? Zanaka patron niara-nandry tamin'ny chauffeur-ny. Langolango indray alina dia roboka sy nanary lamba. Tray. Maty hasina ny vatako marina. Marikoriko. Ah, marary. Fa angaha marary ianao no midegoba? Ohatra Manenina sahady aho marina. Mialà amin'izay ianao teo am-pandrianako teo. Dia anaovy ny akanjonao sao dia misy mahatratra eo. Inona ary ity taitaitra be ity? Fa angaha tsy tian-dry ny roahan-dry sahady ah? Aza resahana ho an'izany ary Njaka ah. Miakanjoa fotsiny ianao dia ndana mandeha. Ary miangavy anao aho, fadio tena fadio mitantara ny zava-nitranga tato amin'ity efitranoko ity aman'olona. Efa haiko mihitsy fa tsy maintsy hamoaka an'izany vava izany ianao. Fa nanenina be mihitsy izany ianao niara-natory tamiko alina iny. Ha? Inona izao no mampiomehy anao amin'izany? Ka mba faly ako. Sa tsy azo atao intsony ny mifalifaly ato amin'ity trano ity? Tsy ravina. Rehefa mifanaraka tsara fotsiny isika ry Miary, dia tsy misy resaka mivoaka eo an. Ianao te hitandro ny voninahitrao, za tsy te hiala amin'ny asako koa. Ray sy ray zany ny baolina ko. Samia fotsiny tsy be tati-bola na dia milamina ny sera. Zay fa rehefa avy eo ary e. Bisous chérie a. À tout à l'heure. Mbay rangaha fa letsy e. Mahatsiravina. Fa dia fakam-panahy ohatry ny inona loatra akia ny nandeha misaindry tany no nanaiky mora foana ohatran'izany ry ry Miary a! Amin'izay tovovavy mbola tsy nokasihan-dehilahy. Faty tsofera tsy misy ilaina azy àry ny nandotoana tena. Efa nanena akia ry Tantely fa aza latsaina intsony ah. Matin-dRamananarivo ndry raha izany no fantany. Dia inona izany izao ny episode manaraka ka? Hiandry vara-datsaka? Tsy haiko intsony e. Ny lohako aza ato marary be mihitsy mieritreritra an'izany. Manino ny telefonina ndry? Tena daty ity. Raiso akia fa tapaka ihany ah. Ohatray. Allô dada. Bonjour zanako. Manao ahoana dada? Salama anaka. Any am-pianarana angaha ianao izany? Ie, aty am-pianarana aho izao, fa ahoana? Efa ato an-trano ary Miary ah. Maninona? Efa ato an-trano aho za. Vao tonga zao zay snary. Lasa kelikely hono ianao ragada de tonga zay. Saika hanao surprise anao aho nefa ianao tsy tratrako tato tsony ko. Zany ve? Ary ohatran'ny tsy rototra akory ange ianao zany e! Tsy mahafaly anao angaha ny fahatongavako? Aa, tena faly aho ka. Fa tsy nampoiziko fotsiny hoe tafaverina sahady nareo snary. Nitondra voan-dalana ho an'ahy zany dada? Mazava ho azy akia. Voan-dalan-janako indray ve no adinoko e? Modia avy hatrany rehefa avy mianatra dia ho hitanao ao ny habetsaky ny zavatra nentiko an-dry ato e! Zay fa tapahako aloha ty antso ty. Rehefa tonga ianao miresaka tsara tsika. Ok dada a! Bisous zanako. Bisous! Efa tonga ao an-trano ankia dadanay a! Sahady ve ky? Angaha moa tsy hoe afaka telo na efatr'andro indray izy vao tokony hiverina e? K'efa ahoana izy e? Za koa aza mba gaga. Ah! Dia courage ndry zaniko. Mivavaha mafy mba tsy ho tonga eny am-potosofin'i dadanareo ny sampona nataon-dry sy le vendrana iny. Tena sûr ve ianao ry Miary fa tsy manana zavatra ambara amiko? F'inona foana no mahatonga an'i Dada manontany an'izany e? Efa fanintelony izay ianao niteny an'izany tamiko. Efa namaly aho hoe tsia nefa dia mbola dolerinao ihany. Tena marina? Tsy misy hoa fa Dada koa o! Naheno zavatra tamin'i Ragarda mantsy dia izay no tiako hamarinina aminao. Zavatra inona? Asa! Za aza miandry ny tatitra avy any aminao ko. Njay ary le fanahiko. Tena nanao sotrokely taty amin'i Dada taty sahady le ragarde-vous iny. Tena miniana aminao ary ry Dada fa tsy nisy zavatra nipika izany tato nandritry ny fotoana tsy naha teo anao ah. Zany ah! De naninona zany ny capot an'le quatre quatre nikika be? Ah ah! Sa tsy tsikaritro koa io lokona fiara kika be io? Dada, aza hitarina be re e! Tsy mampihena ny tanjaky ny fiaranao ange izay kika kely eo amin'ny capot e! Tsy mampihena ny tanjaky ny fiara saingy mampihena ny fahatokisako an'i Njaka izany e! Ary vakiana fotsiny faly ery ny nanao an'io. Dada, miangavy anao aho. Avelao izany ho any. Ndana maka aina f'enao ve tsy reraky ny voyage e? Za eto kena fa aza mihaino vavan'olona izany. Nianatra nitondra fiara toy ny mahazatra aho nahatonga an'io. Dia nikasoka tamin'ny varavaran'ny garage ilay capot. Ay! Miala tsiny re dada, miala tsiny raha nahatonga fiahiana ho anao ny zavatra nataoko. Za mihitsy no adala. Tokony tsy nanandrakandrana nikasika an'ireo fiaranao ireo mihitsy aho rehefa tsy eo ianao. Izay aloha dia marina e. Eny e. Tsy maninona izany. Amin'ny sisa no aza averina intsony fa manjary simba ny fananana raha andrakandramana ohatran'izany daholo a! Eny re ry dada a! Ouf! Samy lainga be ako. Kodiaram-posy. Nosoratan'i Ravaky ny Aina Randrianarivony sy Itokiana. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Vanintsoa. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.